Salama e! Ino le gn'atao anao e? Mivola sa Orange Money? Ein li sisi, hitantara problème le liako aminao atoy. Avy koa, sy mazava ke plaque atany eo hoe MVola transfert d'argent fa tsy hoe MVola transfert de problème. Avy ke sisi zay a. Nisaraky li zahay mirovaly. Aha, da ny fitantaranareo anahy problème d'amour nareo maha célibataire anahy pour toujours taho. Ah, masiaky! Sisy réseau koa. Taliavagna za le gn'olo témoin de mariage nareo. Le sahiny amboa igny namitaka ahy. Amboa he koa izay androany fa sy valiko a. Igny izy lofa milamina amizay nareo roa lahy tegna ny mandrary amboa numéro 2. Amizao koa Saint Valentin fa tsy ela sasy e. Ino ty Saint Valentin ty? Mandignasa nareo amin'ny 1er novembre koa lofa tsy mahazo fleur amity 14 février ty. Fa zao ka volambolagny amin'olo. Nino? Sorato agnatin'ny journal intime ny problème-nao. Io manko tsy mahay mizaka. Ka ino valia anagnako anao nama io? Ny problème-nao ne sy voatandroany. Ny négativation sy vitako, olo positif igny tiako. Hainao madame volaniko anao amin'ny Facebook igny, sûr aho fa te hanao jombilo aminy. Ino ke ny problème-nareo amin'ny jombilo? Manino nareo miaraka amin'ny rangahy be sy misy mizaka anareo? Sa ino nareo jombala? Volan'ny mamasôsy igny sy raha volanao e. Fafinaretana igny zay koa ny raha tiany. Tia zaka olo rehefa gnanao an-tragno sy milamy. Sady ny fiaigna donné donné. Tsy vitan'izay ke fa tia sasany karaha le omeny an'ity mamany aby. Haha, oh, anao nanday nasivy vola io e. Sy hainao fa Zagnahary ambony tany ny ray aman-dreny? Ha? Valy babena ane zany e, zavatra normal. Mare koa paquet-nao zao. Igny ny nahitany masoandro. Ka iaho ty nahafantarany la lune. Zay zany mampiady vinanto vorafotsy eo. La lune, le soleil lasa manao éclipse solaire. Za tsy tratrako marary aby le ataoko voan'ny Covid tse aho. Covid d'amour gn'agnarany. Ndra ty foko marary, aleoko li maty. Mety zay fleur automatique. Sy hainao fa ny Saint Valentin gn'olo maty c'est 1er novembre. Mahakamo le ty mitantara problème aminao e. Eza aby nareo célibataire mpigeste aby hoe un de perdu, 10 de retrouvé io. Prouvevinareo anahy amity 14 février ty zay. Maro avao ngitako zay un de perdu. 10 mois zay vao retrouvé. Mavesatsy amiko le problème-ko zay zarazarako azy aminao fa tsy hanomezanao ahy paquet sur paquet. Nao heky ici koa nananga association des problèmes. 50% ny problème-nao zany tianao ho zarana aminahy ty da zaho hi-gérer anazy. Nata conseil raiky tsy omenao ahy. Déconseiller gny manome conseil olo satria hanao toujours ho rasy avao sinitry. Tsy misy olo tsisy problème zao amin'ny fiaignana zazamena. Io aza mbô mitomagny biberon. Aia koa fa zaho. Igny lo fa milamina amizay nareo mirovaly tegna koa sy raha hainareo sasy en mode fantôme nareo. Ah putain, ampy zay. J'ai pute 2, démerde toi. Ah.